Yehôshoa. Dia momba izay Yehôshoa izay mihitsy a somary hiverenana kely fotsiny angamba satria misy mametraka fanontaniana ato hoe vahoana indray izy izany no lasa hoe Yehôshoa fa maninona tsy Jesosy intsony. Dia tsara angamba ny aloha mba tsy hisian'ny confusion a dia hozaraintsika kely aminazy a sy ho an'ny mbola tsy dia mahafantatra hoe fa maninona ny Yehôshoa fa tsy Jesosy intsony a ary fa maninona ny hoe Elohima fa tsy Andriamanitra, satria izay zavatra anankiroa izay izany izao a no ohatrany efa tsy henontsika intsony tao anatin'la fiarahana. Tsotra fotsiny aloha ny antony a iglobalisena an'izy hoe retour à la source, verina any amin'ny loharano. Izay ny tena baziny aloha. Fa ara-baiboly raha teo daholo koa ilay izy fa tsy hoe zavatra foroporonina na hoe namorona zavatra akory izahay. Tsy namorona zavatra fa niverina amin'ny loharano, izany hoe ilay loharano efa teo fa tsika lasa nitatra lalina nankany amin'ny efa tonga tany amin'ny fleuve tsika izany. Dia any amin'ny fleuve nefa efa confusion ny tany amin'ny fleuve fa tsy rano madio intsony. Misy rano mifangaro, lasa efa mifangaro e, rano madio sy rano maloto lasa mifangaro. Dia somary fitinjika kely izay a. Mety misy ametrahan'ny tompo teninareo a anamafy izay zavatra mety ho zaraiko a fa momba an'izay zavatra efa nirenesintsika ihany a sady manamafy ny fahalalantsika izany tsika, satria hoe tenin'ny apôstôly Paoly hoe mahatsara antsika ny teny averina no an'izay vaovao ihany koa mahay mahafantatra ny fahamarinana koa izy androany. Anomboantsika azy dia anao vakintsika ato amin'ny Jaona toko fahadimy a ny andininy fa telo amby efapolo. Ozy izy ilay teny amin'ny anaran'i Yehôshoa: izaho dia avy amin'ny anarany raiko nefa tsy raisinareo, raha misy hafa avy amin'ny anarany tenany dia ho raisinareo ihany izy. Izany hoe Yehôshoa koa atao contre parenthèse aloha sika hoe Jesosy, satria misy mbola tena izay mihitsy aloha no atakarana mihitsy fa lasa de very kely izy fa any amin'ny farany tsy maintsy izay ihany ilay fandehany. Teto a Yehôshoa ilay Jesosy a dia niteny nitondra ny anarany rainy. Izaho izy izy dia avy amin'ny anarany raiko, izao ny nitondra anarany izy nefa tsy raisinareo, dia tsy niraisin'ireo Jiosy ireo. Nitondra anarany izy ilay Yahweh, izay ilay any amin'ny Exodosy 23 hoe rehefa niresaka tamin'ny Mosesy izy a dia ozy Mose hoe iza niteneniko any hoe iza maniraka anahy, dia hoe lazao any fa izao ny Yahweh. Izay izany ilay tetragramme aloha a, ilay tetragramme ilay Yahweh. Dia io anarany io no noentin'ny Yehôshoa amin'izay a Jesosy a rehefa tonga teto an-tany izy a nitory ny filazantsara, nitondra n'io anarany io izy. Dia efa tamin'izany aloha dia efa nisy tsy nandray, tsy nandray nefany a tsy misy zavatra novainy fa le efa voasoratra tany amin'ny testamenta taloha ihany hoe izy no Yahweh. Dia hitaritsika kely amin'izay le resaka, dingantsika kely eo amin'ny Jaona toko fito ambin'ny folo ny andininy fahenina amby roapolo. Rehefa nampafantariko azy ny anara nao ary mbola ampafantariko ihany, Yehôshoa ilay niteny eto, ary rehefa nampafantariko azy ny anaranao ary mbola ampafantariko ihany mba ho ao aminy ny fitiavana izay nitiavanao ahy, ary izaho koa ho ao aminy. Hitantsika tsara fa Yehôshoa izany rehefa tonga de ty a ilay Jesosy a dia nitondra anarana izy ary nitory anarana. Dia rehefa nitory anarana sy nitondra anarana izy dia izay le hoe anaran'ny Yahweh izay no entiny. Ary tena hoe raha vakintsika tsara amin'ilay teny a teny anankiroa ny teneniny eo, ary efa nampafantariko, izany hoe efa nampafantariny ilay anarany, ary mbola ozy izy hampafantariko ihany mba ho aminy fitiavana izay nitiavanao ahy.
Izany hoe misy fitiavana miditra ao anatin'io amin'ny alalan'io fampafantaran'ny anarany io, satria maizy azy mihitsy no finosin'io anarany io. Dia le anarana idirantsika kely amin'izay. Izay zaloha zany fampidirana kely fotsiny mba ahafantarantsika hoe Yehôshoa ve nitory anarana. Ohatrany zao ataontsika zao, nampafantatra anarana ve izy sa hoe to dia le famonjena fotsiny no nentiny hoe aza mino anahy dia mino ny famonjena vitako dia voavonjy. Fa ao anatin'ny fampianarana nataony a izay fampahafantarana ny anarana izay. Dia inona moa zany mipetraka amin'izay le fanontaniana ao anatin'izay? Inona ary zany natonga an'le anarana be dia be? Misy hoe Isos, Jesus, Jésus, Jesosy, sy Jesos sy ny maro samihafa. Dia tsotra fotsiny ilay izy a. Ilay izy zany a translittéral, zany hoe dikateny fotsiny, avy amin'ny dikateny, fandikateny, avy amin'ny fandikateny. Natonga an'izay satria ny amin'ny lettre hébraïque, amin'ny lettre hébreo a tsy misy G fa Y. Dia iny zany nentin-dreo a transformena tsikelikely an'le anarana mba ohatrany hoe ho azon'ny fiteny rehetra fotsiny. Nefany a normalement tsy azo atao izay, tsy azo atao izay. Ao anatin'izay nefany azontsika verifiena amin'ny internet sy ny tsisa anjara tenenina zany a, amin'ny boky fa tsy hoe tenenina fotsiny. Ao anatin'izay nefa dia misy fanontaniana mipetraka ihany koa hoe dia ahoana zany le taloha ireny, le olona taloha le nitory an' Jesosy tena nafana ndrehatra? Dia izao hoy izy eo amin'ny asan'ny apôstôly 16:31 hoe Elohim maninitsy hijerin'ny andro tsy fahalalàna. Ninitsy hijerin'ny andro ny tsy fahalalàna izy, zany hoe le tao am-pon'le olona no nivakiny no nijereny, satria tsika dia hoarina tahaka ny fipoakandro, ny fipoahan'ny masoandro. Lala marina ozy izy dia tahaka ny fipoakandro maraina. Izay ny any amin'ny oabolanany toko faefatra ny fahavalona misy izay rasiso a. Lala marina tahaka ny fipoakandro maraina ka mihamazava, izany hoe misy zavatra mety tsy fantatsika aloha androany fa Yehôshoa no mitondra antsika ao anatin'ny fahazavana tsikelikely. Dia izay ilay izy hoe tonga amin'izao sehatra izao tsika ankehitriny, nampafantarina an'la tena hoe iza marina ny anarany. Ny anarany dia azom-porofoana tsara na amin'ny internet na amin'ny alalana boky a, raha hoe lina ny mbola teanao recherche manokany ianao, fandalinana manokana, dia azo atao tsara zany a, mbola afaka miverifie ianao any amin'ny Wikipedia sy ny maro karazany izay manambara sy afaka anam-porofoana an'izany zavatra zany. Fa Yehôshoa zany a izay le hoe mpamonjy, zany hoe rehefa manonona zany ianao Yehôshoa dia tafiditra ao le hoe mpamonjy sy ilay le anaran'ny mpamonjy a sy ilay famonjena, satria ny atao hoe Yehôshoa dia Yahweh no mpamonjy. Raha tonga dia ataontsika mihitsy be zany le resaka. Dia izao ao anatin'le hoe Jesosy a tsy misy mihitsy hoe Yahweh no mpamonjy. Raha tapahantsika zao ny hoe Jesosy dia tsisy dikany mihitsy zany, za tsisy heviny mihitsy na dia kely ary, ao atao hoe Jesy de saosy hoe Yahweh no mpamonjy. Tena hoe tonga dia tsisy heviny tanteraka. Izay mahatonga le hoe tazomina le anarana, satria anarana mifono maizy azy sy ny famonjena vitany. Hitanareo rehefa niantso an'i Abrahama Elohim sy Sara vadiny, ry zareo dia momba. Nanome teny fikasana Elohim fa ny zanany dia ho tahaka ny sankitana. Mba hatanteraka an'izay teny fikasana izay nefany dia novaina aloha ny anarany. Afaka verifianareo izay ao amin'ny Genesisa. Anjara anareo indray mba manampitombo fahalalana kely amin'ny alalan'ny famakiana an'ilay izy. Dia novaina ilay Abrahama lasa Abrahama, satria hoe ny adikany hoe Abrahama dia rainy maro, izany hoe tsy tanteraka ilay teny faminaniana raha tsy novaina aloha ilay anarana. Fomba fiasan'ny Elohima izany izay amin'ny Elohima azy. Be dia be ilay anarana, fa ireo aloha ny raisika exemple mba ho voafintina tsara ilay zavatra tena important tokony ho tenenina. I Abrahama Sara lasa Sarahy, dia novaina ny anaran'izy mivady.
mba hatateraka an'ilay teny fikasana. Dia avy eo tateraka ilay teny fikasana tamin'ny alalan'ny tonga izy ity Ismaela aloha, dia avy eo mbola nisy ny Isaka. Dia ireo nefa niteraka miparitaka be, dia tateraka aloha eo tahaka nisan'ny kitana ny taranany, satria ireo no miparitaka miparitaka miparitaka. Dia ohatr'izay mihitsy le Yehôshoa. Le Yehôshoa mba hatateraka ny voasoratra tao amin'ny Isaia toko fahafito, dia izao ndova kitsika kely mihitsy aloha izay. Rehefa nanome teny fikasana ndraiky Elohim fa hamonjy, hamonjy ny olony, Isaia 7:14, rehefa ikarakara ny famonjena amin'izay zany izy, dia jerevy tsara ny zavatra nataony. Isaia 7:14, ary noho izany dia ny tompo no hanome famantarana ho anareo, indro hanananaka ny viridiana ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany atao hoe Emanoela. Eo aloha dia efa misy anarana mipetraka. Emanoela dia midikany hoe Elohim dia ety amintsika, Elohim e parmi nous. Dia mba hatateraka an'io, dia jereo anaran'io aloha, dia efa napetra mihitsy ilay anarana. Misy anarana nanaraka foana zany mba hatateraka an'ilay teny famonana iny. Rehefa ivakitsika an'izay ny Matio any amin'ny toko voalohany, dia tena hoe tateraka io teny io. Marie Virginie niteraka ny Yehôshoua. Dia rehefa mbola mivanginy le rehefa tonga amin'izay izy tetỳ an-tany, dia mivanginy ny anjely ndray, satria mbola misy anarana fanondroany mbola mila omena anazy mba hatateraka ny linina indray, ilay azo fijaliana ilay famonjena, satria ataonao an'izao ny anarana ozy izy Yehôshoua, satria Yahweh no hamonjy ny olony. Zay mihitsy ilay dikateny kely. Inge vakitsika kely zay namafisantsika azy tsara. Matio 1:23, indro ny viridiana hitoejaza ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany ataon'ny olona hoe Emanoela, izany hoe raha dika amintsika Elohim. Io zany natateraka an'ilay teny tari. Dia rehefa mbola jerentsika eo amin'ny aty amin'ny le namanginy anjely azy, inventien, ka hiteraka zazalahy izy, ary ny anarany ataonao hoe Yehôshoua. Fa izy no hamonjy, fa izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Tonga dia eo mihitsy zany le heviny. Hay, aloha mafitsika averintsika tsara hatreo amin'ny fainy. Fa raha mbola nisaina izany izy, indro nisy anjelin'ny tompo nisy eo tamin'ny nofy ka nanao hoe, ry Josefa zanak'i Davida, aza matahotra mpiakatra ny Maria vadinao, fa ny zaza ho akibony dia avy amin'ny fanahy masina. Ka hiteraka zazalahy izy, ary ny anarany atao hoe Yehôshoua. Fa izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Eo zany le tena hevi dehibe an'le anarana, nomena le anarana satria mifono hevitra. Azontsika ve zay? Le anarana zany tsy anarana petapetaka fotsiny ohatra ny antsika olombelona reo hoe ty anarany ity tikotiko. La plupart moa manao zay, fa ny amintsika efa manomboka tena mampiasa anarana hoe aleo mba atao an'ity, aleo mba atao an'ity, satria ty ohatr'izao ty misy heviny ohatran'izao. Fa ny ankamaroany any amin'izao tontolo izao dia hoe ty anarana ohatrany hoe tsaratsara enona, moramora tononona, dia petahana an'izay fotsiny. Fa amin'ny Elohima dia tena hoe atrany amin'ny fiandohana. Nanomboka tamin'ny antsony an'i Abrahama izay rainy mino, satria Abrahama ny rainy mpino rehetra, dia tena hoe nanome an'izay anarana izay izy mba hatateraka ny teny fikasana. Dia ohatr'izay koa rehefa tonga ny mpamonjy, dia napetraka tsara mihitsy ilay anarana, satria mifono teny fikasana. Inona ilay teny fikasana? Hoe fa izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Zay ndray zany ilay teny fikasana eto hoe hamonjy ny olona amin'ny fahotana izy. Dia tanteraka io a tamin'izy nomboana teo amin'ny azo fijaliana. Izay ny anton'ilay anarana, ary izay mahasarobidy an'ilay izy. Dia hiteny aloha izahay eto hoe raha mbola tsatra ianao, raha mbola hoe verimberina eo am-bavanao ilay izy, tsy manameloka anao an'izany zany ilay Elohim mavo indrindra, satria ianao mbola izay le fahazarana. Fa ny tena tsara nefa ilay izy rehefa fantatra ao a,
fantatra ao amin'izay ny marina, dia eo kosa ianao mba mila mba misaina amin'izay hoe bon, raha ty izany ny marina, ty tsy tena marina fa dika teny a, ka maninona moa tsy tonga dia ny marina tena le véritable no ampiasaina. Sa hoana ozy nareo? Dia izay le izy. Dia en plus n'izay a, efa teny faminaniana, efa teny faminaniana tany amin'ny mpaminany izay mbola ovakitsika eo amin'ny mpaminany mika. Fa ny olona aty aoriana dia hanangana anarana, karazana anarana maro hanonana an'io Elohim io. Dia izy nefa nanome baiko ho an'ny zanak'Israely hoe fa nareo kosa dia ihany nitazominareo. Dia izay koa ny antony. Tsika izany rehefa mikasihan'ny tompo a, tsy hoe mandeha amin'ny fahitana fotsiny na mandeha amin'ny fandrenesana, fa mandeha amin'ny révélation. Izay révélation satria izy tena révélation mihitsy hoe ny fanahy mikasika mamonokatra ny masom-panahy. Araka ny voasoratra any amin'ny oabolana 22 ihany hoe ny zava-miafina dia ny Elohim fa ny zavatra ambara dia ho antsika. Dia de vakintsika ny eo amin'ny mika, mika 4:5, mika 4:5. Fa ny firenena rehetra samy mandeha amin'ny anaran'ny Elohim ny avy, fa isika kosa handeha amin'ny anarany Yahweh Elohimtsika mandrakizay dory. Izany hoe efa tany dia efa naminaniana ilay izy, efa nambara, efa nirevelena tamin'ny mika mpaminany. Fa ny karazana firenena dia hanonona anarana, karazana anarana ary samy andeha amin'iny anarany iny. Fa isika kosa ozy izy andeha amin'ny anarany Yahweh, amin'ny anarany Yahweh Elohimtsika mandrakizay dory. Izay zavatra izay zany tena hoe important izay zavatra izay. Izay ny tena anisan'ny hoe nandresen'ny tompo lahatra ho anay manokana hoe tena en même temps izy tonga dia manome teny faminaniana momba an'izay anarany izay a, dia mise révélé hoe ah tena ty ohatr'izao a, tia ny fototry ity. Dia izay le izy, izay ny momba an'le Yehoshoua. Amafisantsika azy a asan'ny apôstôly a 26:14. Ary rehefa lavo tamin'ny tany izahay rehetra dia nandre feo nilaza tamiko aho nanao tamin'ny teny hebreo hoe Saoly, Saoly, nahoana ianao no manenjika ahy? Zavatra sarotra aminao no hanipaka ny fanindronana. Eto izany dia tena hoe tamin'ny teny hebreo ny tenenany Yehoshoua avy any an-danitra, tsy niteny tamina firenena hafa, fitenim-pirenena hafa izy. Fa rehefa nilavy nijera tamin'ny tany Paoly nahita le hazavana dia niseho Yehoshoua dia niteny taminy hoe tamin'ny teny hebreo hoe Saoly, Saoly, nahoana ianao no manenjika ahy? Dia ozy eo ambany hoe dia hoy izao iza moa ianao tompoko, ary hoy ny tompo izao no Jesosy ny soratra ato. Fa tena raha amin'ny hebreo izany izy dia tena izay izany no niteneniny avy any an-danitra hoe izao ny Yehoshoua izay enjehanao, satria izay izy izay mihitsy ny amin'ny teny hebreo. Matoa izany tamin'ny teny hebreo no niseho a, dia teny hebreo no niteneniny teo tamin'ny eo anarana io, fa tsisy anarana hafa mihitsy hoe Jesus na Jesus na Isos na ohatran'izay, fa tena hoe Yehoshoua dia Yehoshoua. Io izany zao tonga dia direkta mihitsy hoe izay le izy, ary izay no nampiasain'ireo mpianatra ireo, izay no anarana nampiasain'ireo mpianatra ireo hatramin'izay, izay ny anarana nitorian'ireo mpianatra rehetrarehetra tao amin'ny asan'ny apôstôly ireo hatramin'izay, ary izay ny anarana voaray andry Petera, ary Jakoba, ary Jaona, sery Simona, sery Bartelemio, sery Timoty, sy Barnabas, sy ny sisa rehetra, izay anaran'izay notoriany. Ka tsy rariny ve raha ohatra ny hoe tonga dia toizantsika fotsiny izay efa nentiny zokobe isany, satria zokobe daholo ireo a. Ary ny tena important mantsy dia izao ozy izy eo amin'ny Efesianina 2:20 hoe tsika dia miorina eo ambonin'ny fanorenan'ny apôstôly sy ny mpaminany. Dia normalement izany tsika tokony izay tsy ino ty misy dia tongotra navelan-dryzareo, dia iny dia tongotra iny mihitsy mila alehantsika, fa tsy mamorona dia tongotra hafatsika. Fa raha manorona dia tongotra hafatsika dia lasa mivily lalana, lasa tsy hitantsika ilay lalana. Dia izay mihitsy ilay izy.
tena hoe mandeha eo amboniny ny orony ambon'ny fanorenan'ny apôstôlitsika, dia izay nataonyireo a no ataontsika. Izay le fihaizana la teniteny amboalohany hoe miverina amin'ny loharano, satria ny loharano dia ireo apôstôly ireo. Ary ireo tsy hoe apôstôly vao andeha hitady apôstôly indray ntsika hoe ndeha hitady apôstôly hanorenana an'la fanorenana na tsia, fa ny apôstôly efa le tato fa manangana fotsiny izy sisa, mety tsy hoe mety fa manangana izy a rafitra, mety isy mbola ho atsangana ho apôstôly, ny défendre ny évangile ary biblique izay. Misy nataony docteur, misy nataony mpanasitrana, misy nataony évangéliste sy ny mpaminany biblika daholo izay. Fa le fototra efa tsisy afaka hovaina intsony. Izay voasoratra ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo andiny fahafolo hoe on te français n'a pas dit ça, selon la grâce d'Elohim qui m'a été donnée au Spol, j'ai posé le fondement comme un sage architecte et un autre bâti dessus, mais que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit dessus. Ça ne m'a pas dit que je ne suis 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 pas dit que je fanambon'izay kely fotsiny mikasika an'ilay hoe anarana Yehoshoa. Raha resika ny teny a, ny teny dia miovaova araka ny fotoana sy ny toerana itenenana azy. Raha eto Madagasikara antsika ohatra dia miaraba hoe salame, raha any France dia hoe bonjour, raha any Canada dia mety hoe good morning na ohatrany. Fa ny anarana no tsy miovaova, ny anarana no tsy miova. Izany hoe ny teny rehetra afaka avadika, afaka atao amin'ny teny arak'izay teny itenenana azy, fa ny anarana tokana, ny anaran'olona no tsy miova. Ohatra hoe faly ny anaran'ny olona anankiray a, raha tonga any France izy tsy iova mihitsy hoe joie, fa faly foana no iantsoana azy. Raha tonga any Canada izy tsy ivadika hoe happiness, fa faly ihany ny anarany. Dia nefany a, raha teto an-tany Yehoshoua dia izy Jiosy, anarana Jiosy a, anarana Hebreo a, Yehoshoua ny anarany. Raha teto Madagasikara izy niteraka dia mazava loatra fa nahazo anarana malagasy, fa izy a tany Jerosalema niteraka dia Yehoshoua ny anarany. Ary efa iantsika tamin'ny toriteny zoky samihafa hoe raha ohatra ka mankany Jerosalema isika ka miteny hoe Yehoshoua, tsisy tsy mahalala an'izany any satria teraka tany izy, nalaza tany izy. Dia izay no mahatonga antsika izany hoe iverina amin'ilay fototra. Le fototra dia Yehoshoua, le anarana tsy miova. Raha ny anarantsika olombelona raha misy mandiso rehefa tonga any France ohatra dia ahitantsika hoe faly ny anaraka fa tsy joa, maika fa ny anaran'ilay tompo tena hoe tompom-pamorona izao rehetra izao. Tsy ho tazomintsika ve izay? Dia ho an'ny tompony voninahitra. Amen. Aleloia. Izay mihitsy ilay izy. Misaotra ny Ranabavy nanamafy an'izay satria izay mihitsy ilay izy. Anamafisantsika farany a amin'ny faminaniny Elohim ny amin'izao fampotoana ianantsika izao, satria tsika mila mamantatra tsara an'ilay izy mihitsy hoe famaninina ary ilay izy ny tamin'izao, ary famaninina n'izao vao nitrango izao zavatra izao, satria izay no fantaterahan'ny faminaniana ao amin'ny vakitsika kely a atao amin'ny Ezekiela 39:7. Io izany nisy temps marqué mihitsy izay napetrany ireveleny amin'izay ny maizy azy, satria efa tena mbiakaiky ny fanjakany Elohim, efa tena akaiky. Dia tena asehoany amin'izay ilay tena maizy azy mba hahafahantsika tena hoe sura tsara mihitsy fa hoany amin'ilay fanjakany lanitra. Ezekiela 39:7. Vakiko amin'ny teny français aloha satria somary mafonja tsara izy amin'ny teny français a, sady hita tsara le conjugaison, satria conjugué le verbe eto mba ho fantatsika hoe misy futur ilay izy ary misy tiany hatongavana ao anatin'izay. Ozy izy hoe je ferai connaître mon saint nom au milieu de mon peuple d'Israël. Je ferai ozy izy a, et je ne profanerai, mbola futur ihany, je ne profanerai plus mon saint nom. Les nations sauront que je suis Yahweh, le Saint d'Israël. Tanareo amin'izany, raha tany amin'izy Ezekiel izy naminany an'izany mbola autant futur
Fa amin'izao io a tanteraka io izy amin'izay a no hiaro ny anarany tsy ho profanen'ny olona intsony. Tena teneny mihitsy hoe et je ne profanerai plus mon saint nom. Dia miverina dia tsika zany miverina tsara ao anatin'ilay izy amin'izay satria matoa izy miteny an'izany sarobidy aminazy koa ilay izy a raha olombelona ohatra ny hoe sika olombelona fa aoka tena ho tonga tsara sy latsako anatin'ny fotsika fa elohim mane la resaka la naharin'ny lanitra sy ny tany dia tena hoe tena tsara petrakatsika satria anarana sady famomezana aja sy voninahitra zany a no le maizy azy mifony ny maizy azy mihitsy. Eto zany dia tena ahitsiana la resaka hoe tsy mbola misy fanamelohana koa ro an'izay mbola mety hoe tafateny tsy manota ianao raha mbola tafateny satria mbola tafateny ianao lay noho le fahazarana fa rehefa nambarany taminao le marina dia anjaranao zany mba mampiasa azy amin'izay sy tena mandatsaka-po an'la fahamarinana hoe ay raha izay marina zay zao ary mbola nisy fotoana tamin'izany rehefa nalala marina mbola nangataka mihitsy hoe ampianarana any ma ho zatra n'izany anarana zany fa rehefa mivavaka dia indraindray mbola jesosy ndraindray mbola misy andriamanitra zaohatra zany mbola ho avy amin'ilay resaka andriamanitra antsika fa ohatra ny hoe tiako fotsiny zay tariana kely mba tsy hanamelohantsika tena fa rehefa mifo mangatahetsika amin'ny teny hoe tompo rehefa zay ary ny anaranao hoe ataovy zatra n'izay a ataovy tena tonga eo ambavako a miletika ao anatin'ny foko a fa zay mihitsy le takinao a dia mandeha ho azy io dia ohatra zany le izy lasa mandeha ho azy avy eo ao a ny sinoa rehefa miteny izy dia hoe boda ozy ka nahany etazony izy a naaizaaiza ny ao alehany a dia boda ihanyny azy ary entiny ny andriamanitra hiady aminao koa raha misy zavatra nany ohatra zany koa ny karana miaza dia ohatra zany koa tsika koa zany raha misy zavatra manahirana atsika dia io ny andriamanitra tsika ataovy eo aloha izy tena ampiaba fa zava-drehetra moa zany misy ohatran'izay dia zay no tiako ampita hoe andriamanitry ny olona koa zany tsy ovainy nahoanina antsika no ovainy ie tena marina be zay te mba hetrireto marina ny naninona marina nen'olona sy masarom-piaro azy sady tsy hisy ovainy zany fa na ny amerika ny te ho an'ny ashina hivavaka dia boda ihany ny boda fa maninona ny antsika no ovaina tena zay zao anisan'ny mbola tena hoe mazava tsara mihitsy